Ravana malala ampifaliana zao antsika miona toy zao zao antsika fampizara mofinainy afantarantsika ny sitrapon'Andriamanitra mena anao indray amitiany mity. Ho aminareo ne ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika izay manolotra ny tenany no fahotantsika hanafana antsika amin'izao mpiarabelona ratsy fanahy araka ny sitrapon'Andriamanitra ray antsika. Amen. Talata 9 Janoary 2022 mbola mibajina antsika ny loha hevitra hoe lehibe ny voninahitra Andriamanitra. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Miderahan Jehovah ry fiaina rehetra, mideraha azy ry olona rehetra, fa lehibe famindram-pony amintsika ary mandrakizay ny fahamarinan'i Jehovah. Halleluja. Amen. Saruba
andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra io, Andriamanitra mpamonjy ianao ary mpamindra fo. Tompony zavatra rehetra ianao. Misaotra anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Fa afaka mivelona amin'ny finoana anao ary mijoro vavy ombenao ny amin'izany koa. Midera sy mankalaza anarinao masina izay Tompo. Be ny fahatsonay ary dia mahatsiaro ny tenanay izay ko mifoana aminao. Mamela ny elokay, mamindra fo aminay. Fa namasino, midira anatinay raha sisy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinainy izay. Mitenena tony favonikiananao izay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny kely avy namalala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo 8:100 izay salamo nataon'i Davida mivaky toy izao aminaran'i Jesosy manao hoe: Iteranao amin'ny foko rehetra aho, eo notrehandreo Andriamanitra no ankalazako anao. Hivavaka manandrify ny tempolinao masina aho, ka idera anarinao no ny famindramponao sy ny fahamarinanao. Fa efa nomenao voninahitra ny teninao ambony anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy ianao. Nomenao fahasahiana aho ka nisery ny fanahiko. Jehova, ideranao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany, fandre ny teny vavanao izy. Eny isirany amin'ny lalàn'i Jehova izy, fa lehibe ny voninahitry Jehova. Fa na dia avo aza Jehova dia mijery ny ambany toetra ary mpiavinavina fahantany ny lavitra eny. Na dia andeha ho amin'ny fahoriana azaho dia mialahy ianao. Aninitra ny tananao anohitra ny fahatezera amin'ny fahavariko ianao ary hamonjy ihany tananao ankavanana. Jehova no tanteraka ny amiko. Jehova, mandrakizay famindramponao, aza mafony asan'ny tananao. Amen. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray avana malala, ny mofinainao antsika amin'ny teny ity dia izay ndrenetsika teo. Ka dia ho amintsika ny fiandaran'i Jesosy Kristy azontsika mandray ny afatra tsara avy amin'izany indray. Ny Salamo 8:30 izay nataon'i Davida ka nilazany ny olona miderin'Andriamanitra. Fa manino ny olona miderin'Andriamanitra? Dia izao ny meny voalohany eto hoe mahatsapa famindram-pony. Mahatsapa famindram-pony. Ho ny andiny faharoa ry havana, ka iderana ranao no ny famindramponao sy ny fahamarinanao. Iderin'Andriamanitra ry havana amin'ny mpanao salamo no ny fahatsapan'ny famindrampon'Andriamanitra taminy. Rehefa melan-keloka tamin'ny fifonana nataon'i Davida tao amin'ny salamo 150 dia nihiry ity salamo ity: Andriamanitra mariny Jehova ka tokony mena voninahitra. Eny, na dia mpanjaka aza dia tokony hidera azy. Ny olona mahatsapa famindram-po avy amin'Andriamanitra ry havana no midera azy eo amin'ny fiangonana. Dia ny fiangonana izay toerana ionana amin'Andriamanitra no mahavatany Kristy azy. Koa omeo voninahitra Andriamanitra no ny famindram-pony tao amin'ny Kristy. Zava-dehibe ry havana zonao mandray izany ndraika hatsapanao, fa mendrika membonahitra mandrakariva Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra tanterahany tao amin'i Jesosy Kristy. Fa izao koa, ny olona mideran'Andriamanitra dia izao mahatsapa ny fitsinjovany malemy. Izany koa ry havana, mahatsapa fitsinjovany malemy. Toy ny andiny fahenina, fa na dia avo aza Jehova dia mijery ny ambany toetra ary mpiavinavina fantany ny lavitra eny. Ny aiky ny mpanao salamo fa miavaka izany Jehova Andriamanitra izany, satria nahoana? Na dia lehibe sy be voninahitra aza dia mijery manokana ny manery teny eo anatrehitra. Mankala kosa ny mpiavinavina ary ny mpiavinavina dia tsy misitraka ny famindrampon'Andriamanitra. Vokatry ny fanetretena no andraisana amin'ny famindrampon'Andriamanitra. Manao izany, manetretena eo anatrehan'Andriamanitra. Aza miavinavin-kevitra na mihevitra ny tenanao ambony eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy ho ain'olombelona nefa izany raha tsy miaraka sy mijery an'i Jesosy Kristy. Ary izany ry havana ny zava-dehibe. Anetana anao indray hoe raisy Jesosy Kristy. Raisy Jesosy Kristy fa ao aminy sy fiarahanao aminy no hanananao koa ny toetra takina aminao izay natao. Izay manana fanetretena tao amin'i Kristy mahay manome voninahitra n'Andriamanitra. Ary izany ry havana ny satria. Dinio izany ry havana. Raisy izany dia n'Andriamanitra jereny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra no ny amofinaina ny menao anay izay nataon'i Davida ny amin'ny olona mideranao Andriamanitra. Dia ny fahatsapan'ny famindram-pony, ny fahatsapan'ny fitsinjovana ny malemy. Mivavaka anao izay Tompo amin'ny asan'ny menao anay velomanay. Ta io izany. Ary dia hiaro ny ankonana misy anay ianao ary haneho ny voninahitra ao tokoa. Tompo, meo aso ireo mitady izany. Mivavaka aminao izay ho andreo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao dia izao hanendriny rofo sy ny aretina rehetra hanala izany. Dia hanoana ny asa fitsaboana koa ianao. Atanjao ireo azony manjo, ampio ireo marefikolona sy sahirana. Mitasiany amin'ny azakazaka ataonay, amparezinao anay amin'izay ataonay koa. Ny amin'ny fikasanay, ny amin'ny tokantranonay ho tasianao, ny amin'ny fianarana, ny amin'ny fitaizana ataonay.
tompo dia iny firenenay eny avotsy zahay aminaran'i jesosy kristy mpamonjy anay niovavahana zay naovanay zany vavaka izany miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe raha nay ao izy any an-danitra ho masinina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra mehony anio izy anina sahaza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay amen. Ho tanteraka aminao ny ijodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy. Hitasiaranao ny tompo hijeranareo amin'ny kamoram-poany ny tompo ka hiantra anareo andrainareo amin'ny kazavam-poany ny tompo ka mehanareo amin'ny fiadanana amen. Teo an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina amen.